Allô, Dinaise, Kakao tsara fiakaran'ny vidim-piaignana ty. Miasa loha lava vao mifoha mandraigny. Tegna grave kony izy ty e! Za nomaly nandeha bazary nanontany kapoakan'ny vary fa 50 mille nga! Olombelogna ny tegna mbô marary fô. Tegna mamparary fo kony e! Zay ato raha fa ledsi fo isan'anja. Vao maika ma tsisy ohatr'izany. Ino? Ledsi? Apa! Na izy ato mahantaka e! Ha! Ninao zay marina ma tsy voasary tegna tianao? Zaho efa niova. Ah! Fa nipody tamin'ny mandarine zay anao? Ie ie. Marigny fo zay raha volanin'i Shine taminakahy igny, karaha feno mandarine zay agnatin'ny frigidaire nareo ao. Nifankatia tokoa izahay roa. Sérieux? Adinoko aby hatramy tany naviako. Ah bon? Asa karakory eky anao ty ka tsy mihina izy io agnatina anjara eky. Karaha zaza very. Ino marina ma tegna tiavanao izy io? Mamy mamy mamy. Tsonjoko anaran'ny bazarin'i Diego Denise ke. Ke anao ty ma olo tia mandarine? Efa karaha io za. Eh voasary koa anie mba mamy e. Sady karaha misy mafaiky zay sasana mandarine io izy ro. Zegny fitsaranao tsy ahoako. Tsara za fa irô. Maro raha volagnin'ôlo, volagnin'ôlo Fa tsy magnahy zegny, tsy magnahy zegny tsisy koa. Ya ya sady anareo koa boka misy vôla mivanga fo. Na misy vôla tsika na je separata. Ya ya calme anao fa nareo ndraiky chaine tadiavako conteneur raiky amizay anareo empaka tsara. Tsy môramôra mitady ny meva. Ka tetetsy, hitako fo zegny any. Mazahoa ny mamy. Mandarine alvin ma tsy hainao. Io tsy maintsy mamy fo. Nanao meloko misafidy aby. Atao raiky bôtsabôtsa sa raiky mahiahia? Nabôtra na mahiahy ifaliako izy io eh. Ah ok ok. Za raha fa ndeha prepare izy. Indesiko miaraka amin'ny hodiny sa ambela eo fo? Aza avela, aza avela. Ok ok, iambesa eo de. Zahay mandigny e, aketo. Ok. Adaladala ny fitia. Tsy mifidy izay antefany oh, Olon'iray efa manan-tompo no nambabo ny foko. Nangalarigna hatrany ny fiaranay eh, Vao maika ma tsisy ohatr'izany Nifankatia tokoa izahay roa Raràna vao maika mivaivay fitiavanay Mamy, mamy, mamy. Bref, zay koa zay namarina vidéo ty ataovy amin'ny commentaire ao. Mandarine sa voasary? Anao koa vao page ty abonné. Ok, ciao.